Préparez un avenir sûr avec la SMIA et le JT. Itel manolotra ho anao ny logité. Itel série A16 selfie ia ho antsika rehetra tsara kokoa noho ny hafa. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana ampiasa ao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia manolotra ho anao ny logité. Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Caissine Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caissine Mall vous présente le JT. Avec Softex, je me sens bien. Softex vous présente le JT. Softex, pour nous et tellement nous. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Nifinday, Mouras Mafi, Nefa Matanzaka. Techno vous présente le JT. Techno, expect more. Le dentifrice en chaud manolotra anao ny logité. Dentifrice en chaud, nif salam, fiainana salam, amin'ny vidiny arivo ariary. Paperline, le choix de votre succès. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Faritafaraka aminao indray amin'izao sabotsy faharaiky amby roapolo ny volana novambra izao ary dia asaina mpananjana ianao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany atotranao vetrany ary ny lohatenim-baovao. Paperline, le choix de votre succès. Tsy ampy ny fanomezam-baovao mahakasika ny Covid-19 amin'izao fotoana izao raha ny fanambaran'ireo olona nefa mbola miatrika izay ady izay i Madagasikara. Antony faharoa mitarika ny fahafatesan'ny vehivavy betsaka indrindra eto Madagasikara kosa ny fanalan-jaza antsokosoko. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena na hanamafy ny lamando ho an'ireo tsy manao arivava orona ny gouvernemanta indiana amin'izao fotoana izao. Lantanteraka ny tapakila izay niarahana tamin'ny tovodray omaly teny amin'ny plaza Ampefilo azo lazaina ho fambiazana hatrany hatreto ny fikarakarana fampisehoana atao ny Canal 7 Events. Fanomboka amin'ny alarobia ho azo ihany koa ny hetsika izay karakarain'ny Canal 7 Events dia ny destockage izany aharitra efatrandro be izao izay hetsika izay ho tanterana eny amin'ny tokotany malalaky ny plaza Ampefilo. Anisan'ireo satrinom-baovao arahanao atao anatin'ny logité ireo ary dia mbola anasananao anaraka izany hatramin'ny farany. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Fa lasa ambanin-javatra hoy ny ankamaroan'ny olona ny fitondrana fanazavana sy ny fanomezana antotanisa mahakasika ny fivoaran'ny Covid-19 eto Madagasikara. Indraindray tara ny fanomezana antotanisa, indraindray aza tsy misy mihitsy izany. Mbola mitohy anefa ny ady amin'ny Covid-19 noho ireo marary izay mbola manaraka fitsaboana ary dia ho arahantsika ato anatin'ity fanadiadiana ity ny fanazavana mahakasika izay. Isaky ny sabotsy tahaka izao raha tsy ahivina no fotoana ifanomezana nambarana ny fivoaran'ny Covid-19 eto Madagasikara, hanomezana antotanisa vaovao. Tatoato izay zary lasa ambanin-javatra ny fanomezana izany. Tao anatin'ny 2 herinandro ohatra, niemitra isaky ny alahady izany, indraindray aza tsy misy mihitsy. Tsy misy intsony ihany koa ny fanomezam-baovao mahakasika ny tsy mikaretina, ny fandraisana andraikitry ny voakasika amin'ny ady amin'ity Covid-19 ity, raha toa ka ny fanesy izy ireo naneho ny hevitra sy nanamafy ny paikady tamin'ny Covid-19 teo aloha. Ny alefi ny fanaraha-maso ny olona toy ny fitondrana arivava sy ny fampiarana ny sazy ho azy ireo.
eo ihany koa ny fanaraha-maso ny fiara fitateram-bahoaka sy ny famendrana fanafody ny toerana be olona sy ny maro hafa. Andrasan'ny olom-pirenena ihany koa etsy andany ny fanarenana aingana ny toe-karen'i Madagasikara fa ihany koa ny fanaovana tatra amin'ny fampiasana ny vola tamin'ny Covid-19 iny. Anisan'ireo firenena mbola miady amin'ny Covid-19 i Madagasikara na dia efa niala tao anatiny izay ameana ara-pahasalamana izay aza. Raha ny antotanisa nivoaka tamin'ny Alahady 5 ny volana Novambra teo no jerena dia mbola nahitana tranga miisa 720 teto Madagasikara, miisa 820 sy 400 kosa ireo mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao raha araka ny isa nivoaka tamin'ny 5 ny volana Novambra io. Fa mitobaka manerana ny tsena sy ny lalana trano ireo mpivarotra arovava-orona, isan'izany irony arovava-orona fanary irony lasa afaka mivarotra ireny avokoa ny rehetra ary tsy misy fijerena ny fenitra ara-pahasalamana intsony. Hita taratra nefa fa mbola maro be ihany koa ireo manjifa izany, mbola sy tapitra raha teo ny avalana retina Covid-19 ny tafa tamin'izy ireo ary mitatitra ny fanazavana mahakasika izay indrindra Rabarso sy Rivinirina Tekaleo. Jifaina eny amin'ny toeram-pivarotam-panafody any amin'ny Karanana any amin'ny Sinoa ny ankabeazan'ireny arovava-orona fanary izay mitobaka eny an-tsena sy eny an-dalambe ireny ny mpivarotra azy. 500 ariary ny amarotana ny iray amin'izy ireny ary nambaran'ireo mpivarotra fa tsy misy ny fepetra manokana ahafahana mivarotra azy fa afaka mivarotra malalaka izy ireo. Azahoana tombon-dra teo. Any Antamena, te farmasia. Ie farmasia daholo mihitsy. Azo lalana nahita mora dia zareo mivarotra dia mba mivarotra koa ohatry ny olona rehetrarehetra izay. Any amin'ny Sinoa. Izay dia mivarotra fotsiny. Ankoatra izay, marobe ihany koa ny arovava-orona vita amin'ny lamba miparitaka manerana ny toeram-pivarotana amin'izao fotoana. Afaka manamboatra izany avokoa ny rehetra ary tsy misy fampanarahana ny fenitra ara-pahasalamana ny fanamboarana azy. Na izany aza, ity mpivarotra ity izao dia mahalafo eo amin'ny 20 eo isan'andro amidy amin'ny vidiny 10 ariary. Voafaritra ny eo amin'ny 70 eo. Manatitra ty samaraina dia hitaraka izany fa mbola tsy tapitra ny aretina eto amintsika. Na eo aza ny fahatahorana ny fepetra fanasaziana ho an'izay tsy manao arovava-orona. Tsy vitsy ihany koa no milaza fa ilaina trano ny fanaovana arovava-orona ho fiarovana amin'ny tsimikaretina Covid-19. Vaovao hafa kosa indray, ilaina fandraisana andraikitra avy hatrany izay zava-miseho rehetra eto amin'ny firenena indrindra manoloana ireo olana isan-karazany manahirana amin'izao fotoana izao. Izay ny zoma olona mihitsy no vohitsakitsaka ka izay afaka mandray ny andraikiny avy hatrany. Hisoroana izany dia tokony manatanteraka avy hatrany. Anisan'izany ary ny fikambanana iray izay manofana ireo mpikambana ao anatiny handray tanana ny fanentanana ny ady amin'ny herisetra ara-nofo eny anivon'ny fiarahamonina. Mitatitra ny andindiny izay Iaina Rabarso sy Rivinirina Tekaleo. Samy tompon'andraikitra amin'ny zava-miseho eto amin'ny firenena avokoa ny tsirairay, indrindra fa ireo fiarahamonim-pirenena sy ireo fikambanana maro miaro ny zon'olombelona. Isan'ny tokony andraisana andraikitra faran'izay iainana izao ny herisetra ara-nofo mianjady amin'ny zaza tsy ampy-taona na ny herisetra ara-nofo miatra amin'ny mahalasy ny mahavavy izay nirongatra tatoato. Eo am-panomanana ny paikady entina hanatanterana ny fandraisany anjara amin'izany indrindra amin'izao fotoana izao ny fikambanana YMCA Madagasikara. Fanentanana aloha anankiray tena tsapana aloha anankiray voalohany indrindra dia be dia be ny tsy mahay an'ilay lalàna. Zay mety ho azo ndra ohatra ka manatanteraka manao an'ilay fandrolanana izy. Fampahafantarana izay lalàna zay zany anankiray fa faharoa koa zao ny anankiray izay hitanay teo dia hoe fampitomboana n'ireo signalisation na alerte, zany hoe ahoana no ahafahanay manahaingana kokoa ny filazana n'ireo tranga rehefa misy any amin'ny fiarahamonina. Zay koa zao anisan'ny ohatra n'ireo lanasa izay mety tsy maintsy ho tanterahana. Miseho amin'ny endrika maro samihafa ny fanolanana na ny herisetra ara-nofo ny anivon'ny fiarahamonina eny. Mila jerena ihany koa ny antony mahatonga ilay olona ho tonga amin'izay fampiarana ny herisetra izay indrindra amin'ireo zaza tsy manan-tsiny.
ary tokony isy fanasaziana faran'izay enjana hahatonga ny tranga tsy hiverina intsony. Satria nisy étude nataony ny gouvernement zany dia misy étude tany ivelany koa dia nahitana hoe misy anton-javatra mahatonga an'ilay olona misy toetra manokana, misy tranga manokana sy ny sisa olotra niza avy vao matetika volony dia hoe matetika ankizy vavy dia zany rehetrarehetra zany zany mila fantarin-jareo mba ahafahany mandraindraikitra hoe inona zany nisy roana. Matetika fitenintsika hoe tokony misy fanabeazana, tokony anisany zany zao manabe ny mpiaramonina voalazana teto hoe ny resaka fanolana dia mifandraika amin'ny resaka hoe fahefana dia matetika ilay olona manana fahefana ohatra hoe ray aman-dreny lavitra na fianakaviana na ny avelany satria mitranga zany dia mampiatra an'ilay izy amin'ilay ankizy zany na ilay tsy ampy taona dia tokony zany beazana ny olona loloatra ny reny na ny ray aman-dreny hoe tokony zao ny toetra mahamendrika. Tsy ho elalaka izany dia hampiatra avy hatrany ny fanentandana eny anivon'ny fiarahamonina rehetra eny ireo mpikambana ao amin'ny OIMCA Madagasikara ampahafantatra ny tokony ataon'ireo olona ina ho mety hiaran'izany herisetra ara-nofo izany hitady-paikady mahomby ihany koa hisorohana ny fanolanana amin'ny ankapobeny mihitsy. Fa tokony homena sehatra malalaka ny ankizy mba ahafahan'izy ireo mampiseho ny talenta manomboka izao raha araka ny fanambarany fikambanana miaro ny zon'ny ankizy. Isy hatrany ny hetsika hanomezan-danja azy ireo ahafahan'ny ankizy mandray anjara amin'ny sehatra maro, ny ankizy izay matetika lasibatra amin'ny herisetra ara-nofo tatoato. Sary eo amin'ny Anjara Kotonorainy sy Ando Ramalanto Arimbola. Ny tombo tao ao ireo ankizy hiara ny herisetra, anisany antony tonga izay ny tsy fahafantarana ny zon'izy ireo. Anisany ireo nomena sehatra indrindra ampiseho ny zava-bitany ary ireto ankizy ireto, tafiditra ao anatin'ny zony izany mba ahafahany manana jery avo, samy naneho ny heviny ny ankizy ampiseho ny etaetany. Satria ny tanjoko Madagasikara dia mba tena Madagasikara ovanona, Madagasikara tia fifangatsiavana, Madagasikara tena tia fitiavana Madagasikara ary Madagasikara androso amin'izay Madagasikara ka mba ampiova sy ampandroso an'i Madagasikara dia ny firaisan-kinatsika, ny fampiasantsika talenta dia ny fahafankatiavantsika. Ny zony mbola tokony hananany ankizy dia mampiasa ny talenta dia mamoaka ny talenta zany amin'ny olona tsirairay hafa tsy mila menamenatra. Ny zo tokony hitany ankizy koa dia mianatra, milalao, misakafo ara-dalàna dia sy ny sisa. Ry ray aman-dreny eo, aza hidirana reny adinay ankizy fa izay ankizy rehefa miady dia ray minitra dia miombona. Dia zao koa raha manambinantanareo dia aza hidirana reny adiny. Izay moa ry papi sy mami zoany ankizy zao mianatra zany nefa za zao mahita ny ankizy hoe betsaka ny tsy mianatra dia tokony mba ataony olona hoe mba mianara na dia hoe tsy manambola ary ve ray aman-dreny dia tsy ampianarina ve ilay ankizy. Misa 40 ireo ankizy nomena sehatra aneo ny heviny manoloana ny zony izay tsy voaja fa ihany koa ampisehoany ny talentany. Omena sehatra ireo ankizy navita zavatra eraky Madagasikara, misy 40 izy ireo dia samy miteny ny zava-bitany, samy nangonina zany mba hizarana izay etaetapony izay amin'ity androandroany ity. Ity zany hoe hetsika fankalazana fotsiny fa ny zony ankizy tokony isan'andro ny tanjona zany hoe isan'andro mba tokony arovana foana ny zony ankizy dia omena azy koa. Omary ny andro iraisam-pirenena ho any ankizy anton'izao hetsika izao, nilaza ny mpikarakara fa itony fanomezana sehatra ny ankizy eo amin'ny lafiny rehetra mba ahafahan'izy ireo mitondra ny talentany sy manatsara izany. Mpianatra tsy aisaina no mahazava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Anohy ny vaovao ary isika mandeha ila hony avy ao amin'ny mpitantana ny Seranatsambo ny Toamasina ny fahaiza-manao an'ireo mpiasa tsy ampy ny fahaiza-manao ary tsy ampy fiofanana efa tokony roso any amin'ny sehatra avolenta ny Serana amin'ny maha iraisam-pirenena azy amin'izao vanim-potoana ny fanatotoloana izao.
mbola tsy vita tanteraka ny serana tsambo amin'izao fotoana izao saingy isy ny asa fanavoazana ataon'ny SPAT entina hanatsarana ny seranana. Fenoanja Ariana no mitatitra ny andindiny izay. Eto amin'ny serana tsambony Tomasina no idiran'ireo fitaovana ampiasaina amin'ny fanamboarana rehetra misy manerana Madagasikara. Miainga eto ihany koa ny fifanankalozana ara-bato eo amin'ny Madagasikara sy ny avy any ivelany. $700 Amerikanina na $200 sy $800 miliara sy $2 ariary ny tetibidin'ny tetikasa ataon'ny fanjakana Japoney amin'ny fanamboarana serana tsambony Tomasina vaovao. Ankoatra izay, manana ny volany madio ny SPAT afaka misahana asa fanavaozana ny seranana. Ankoatra ny fa vita sy ny ampanantanterahana toy ny asa fantarana ny seranana dia vinavina asym-panamboarana ihany koa ny toerana fiatsonan'ny sambo mitondra ny entana tsy ao anaty conteneur toy ny fiara moa zany reny lesimenitra anatina fonosana reny vary sy ny sisa toy izay ihany koa ny toerana fiatsonan'ny sambo mitondra mpizahatany. Ankoatra ireo fotodrafitrasa ny arana tamin'ny mpamatsy vola dia ao koa ireo fotodrafitsasa ndotosaina tamin'ny kitapom-bola ny SPAT madiodio toy ny asa fanatsarana ny toeram-piatsonan'ireo sambo kely miantoka ny famatsiana ny ilany avaratry ny nosy iny. Ao koa ny fanamboarana ny tany malalaka amin'ny 10 hektara metrahana conteneur izay hita tokoa fa efa tsy maharaka ny filan'ny teo aloha. Mila homanina sady ireo mpiasa amin'ny andraikitra hosahanina rehefa vita tanteraka ny serana tsambo. Mila ampitomboana ny traikefa sy ny fahaiza-manao an'ireo mpiasa ireo. Noho izany rehetra izany no nanosika anay nanangana ity votoerana mpihofanana izay nomena ny anarana hoe Porte Académie Saint-Ouen Tomasina na Pacte izay avy amin'ny kitapom-bola ny SPAT madiodio. Voalohany indrindra dia ivotoerana izay andray antanana ny fiofanan'ireo mpiasa misehatra eo anivon'ny seranana. Ny fiofana fototra ho an'ny mpiasa rehetra, fiofana ho an'ireo tompona andraikitra ambony atao amin'ny seranana ary fiofanana arakasa manokana toy ny amin'ny alalan'ny cabine simulateur afana mifehy ny fitondrana ireo fiara vaventy fibatana entana no ihany koa afana mifehy an'ireny fampidirana sambo toy ny pilotage na ny remorquage reny. Notokanana tamin'ity anandro ity ny fitoeram-piofanana ho an'ny seranana notrony ny filoham-pirenena tao Tomasina. Fa ny fampiroboroboana ny indostria sy ny fiadina amin'ny tsy fanjarian-tsakafo no fitaovana entina hampandrosoana ny Madagasikara hoy ny filohan'ny Repoblika nandritra ny lahateny nataony nentina hanamarinana ny andro maneran-tany ho an'ny fampiroboroboana ny indostria izy ary dia ho arahantsika atao anatin'ity fanadihadiana ity ny andindininy izay. 20 ireo orinasa nitsangana teto Madagasikara hatramin'ny itondran'ity filoha ity tamin'ny taona 2020. Nisedra olana goavana avokoa anefa ireo orinasa noho ny fisian'ny valaretina coronavirus. Ankehitriny, mbola maro ireo mpiasa nato tamin'ny asa no mbola tsy niverina ny asa tao ireo nampiatoana mihitsy. Tsy nisy ny tahiry manokana navoakan'ny fanjakana nentina nanampiana ireo mpiasa tsy anasa nandritran'ny fihibohana na tao aoriana izany. Ireo fikambanana maro samihafa no nikely soroka ny tady vahaolana. Vita ny fihibohana miditra amin'ny kere mazony any amin'ny faritra atsimo indray Madagasikara. Tamin'ny herinandro lasa, zazalahy 14 taona indray no maty noho ny tsy fahampiana ara-tsakafo tao Ankinmaharivady. Fahafatesana fahasivy voarakitra tao an-toerana. Il est temps de mettre en place des solutions innovantes. Fotoana izao ametrahana vahaolana vaovao sy maharitra mba hamadihana ny toetra rasy entina hiadivana amin'ny tsy fanjarian-tsakafo. Misy ny fananganana orinasa mpamokarana ao an-toerana hamaly ny etaetam-ponina voarakitra ao anatin'ny drafitr'asa vaovao. Répondront aux besoins des populations concernées. Anisan'ny fanazavana nentin'ny filoham-pirenena nandritran'ny lahateny nanamarina ny andro maneran-tany ho an'ny fampiroboroboana ny indostria. Orinasa mpamokatra rano fisotro madio ho an'ny olona 4 isan'andro sy orinasa misahana ny famokarana sakafo ara-pahasalamana no ahorina any an-toerana. Tsy fantatra mazava hatreto ny isan'ireo olona voakasika ity tsy fanjarian-sakafo mitarazoka ity, eo ihany koa ny isan'ny olona maty any amin'ireo toerana lavitra. Fa antony faharoa mitarika ny fahafatesany vehivavy betsaka indrindra eto Madagasikara ny fanalan-jaza antsokosoko.
manomana paikady anaovana atsisika mba ampanaran-dalàna izany ireo mpisehatra momba ny fahasalamana ara-pananana hatreto aloha dia mbola eloka ary voafaritry ny fehezan-dalàna famaizana ny fampitsarana voaka eto Madagasikara na inona mety anton'izay. Ny antsipiriany ary no entiny rindra tahiry atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Tsy mbola tafapetraka eto Madagasikara ny lalàna mamela ankalalana ny fampitsarana ny voaka amin'ny fomba medikaly na dia efa nisy aza ny fanasoniavana ny fitondram-panjakana tamin'ny taona 17 ny fifanarana natao tao Maputo. Fifanarana izay miompana amin'ny fanekena ny fampitsarana voaka manaraka ny fenitra raha toa ka ny anjadiny ny fanolanana fanararotana aranofo ataon'ny olona manana rom-pihavanana aminy na mahatandinondoza ny hainy vehivavy iray ao anatin'ny fitondrany voaka. Ny aiky ireo mpisehatra manantanteraka ny adisisika ho amin'ny fametrahana io lalàna io fa tsy nahomby ny paikady nampiasaina efa taona lasa izay. Noho le izy tsy ara-dalàna moa zany amin'izao dia tsy misy hoe fandraisana tanàna afaka atao fa ny azo atao angambany dia manao atsisika na le atao hoe plaidoyer. Ny atsisika moa dia tsy inona fa hoe mba fihizahana zany manova ny lalàna izay misy mba hanaraka kokoa an'le mpisitaka kokoa an'le fiarahamonina an'le zoany. Dia manao ihany koa ny atsisika mba hahatonga ny fitondran-tena tsirairay raha ohatra hoe voaka zany le lalàna dia le fitondran-tena tsirairay koa mba hifanaraka amin'ny lalàna iny. Isan'ireo firenena 13 maneran-tany mitsipaka marin-drano sy mandrara tanteraka ny fampitsarana voaka na inona mety ho antony Madagasikara eloka ny fanalanjaza ary sazin'ny fehezan-dalàna famaizana. Vehivavy malagasy mandina ny 3 isan'andro eo no namono ny ainy vokatry ny fampitsarana tampoka ny voaka na ny ninana tao mitoy ny ezaka ho an'ireo mpisehatra rehetra. Efa namoaka tamin'ny 9 Solarivo le izy dia tao amin'ny 17 Solarivo moa zany efa nieritrretana hoe efa ao zany dia tsy tao tampoka le izy dia mbola mitoy ny asa 3 taona teo aoriana. 20 Solarivo tsika zao 17 Solarivo moa zany le lalàna no mivoaka dia eritreretana angamba ny hoe miezaka foana zany miezaka foana fa ny ngamba tosika hoe ny opportunité angamba ny misy aloha mankehitriny dia ny au niveau an'ny firenena satria manko hita mankehitriny ohatry misy fihainoana kokoa zany le fitondrana. Tafiditra ao anatin'ny paikady amin'ny fametrahana lalàna momba ny fampitsarana voaka eto Madagasikara ny atrikasa no tanterahany ireo mpisehatra voafaritra ho manana andraikitra amin'izany. Isan'ireo ny vovonan'ny firaisamonim-pirenena Comares sy ireo voamera momba ny fandrindram-piterahana. Tetikasa izay vatsiany vahoaka Britanika vola amin'ny alalan'ny fandaran'asa Wish to Action. Eo amin'ny maresaka RSA-pirenena kosa indray anisan'ireo firenena tsy mbola nahavoafehy ny Covid-19 Inde amin'izao fotoana izao mahery ny 4,000 isan'andro ny tranga vaovao ao amin'ny firenena io nanamafy ny lamando ho an'ireo tsy manao ary vava-orona ary ny governemanta any an-toerana. Depuis un mois, mahatratratra ny amin'ny 500 sy 4,000 any ho any ireo olona voamarina fa voan'ny Covid-19 ao Inde ao anatin'ny 420 ora isa ambony taorian'ny onja voalohany tao an-toerana. Ny tsy fananjana ny fepetra toy ny ary vava-orona sy ny fanasana tanana matetika no nampitombo ny isa. Nanamafy avy evatreny ny lamando an'ireo tsy manao ary vava-orona araka izany ny governemanta any an-toerana nanomboka ny alakamisy lasa teo. Ankavitsiana ireo manao ary vava-orona taorian'ny sokafan'ireo magazay sy tsena. Teo aloha namiandrahana fanafody avokoa ny sezan'ny fitateram-bahoaka, eo ihany koa ny scooter sy ny maro hafa. Amin'izao fotoana izao tsy misy intsony izany, mifanosika sy mivangongo ohatry ny biby izy ireo. Anisan'ireo nahitana tapa-hafatesana ambony indrindra ihany koa tao Inde mantratratra ny amin'ny 2,3 sy 1 hetsy ireo voamarina fa maty ny Covid-19 nandritra ny fotoana nisian'ny aretina tsy ampy ny toerana andevenana azy ireo. Teo amin'ny 9 volana teo izay no niatrehako izao ady mafy izao. Maro ireo faty alevina eto amin'ity toerana ity nandritra izay fotoana izay. Ho an'ireo tsy miraharaha ny aretina eto Inde mba te hilaza fotsiny eo fa tsy mbola manana vaksiny isika ka mila mitandrina. Na izany azy efa misy ny fifanarahana eo amin'ny Inde sy ny laboratoara iray amin'ny famoahana vaksiny ho ampiasaina amin'ireo marary ao an-toerana. Amin'ny volana janoary kosa no tombanana hivoaka izany.
Fa lany tanteraka ny tapakila izay niarahana tamin'ny tovodray omaly teny amin'ny plaza Ampeflo azo lazaina ho fahombiazana hatrany hatreto ny fikarakarana fampisehoana izay ataon'ny Canal 7 Events. Hetsika fahatelo tamin'ireo fampisehoana izay nokarakaraina taorian'ny fihibohana ity niarahana tamin'ny tovodray omaly tao amin'ny plaza Ampeflo ity ary dia hitohy hatrany ny fanomezana fahafampohan'ireo mpakafy mozika. Fahombiazana indray no hita omaly tamin'ny fampisehoana niarahana tamin'ny tovodray teny amin'ny plaza Ampeflo. Feno ny toerana, lany avokoa ny tapakila ary azo lazaina ho afa-po avokoa ireo mpankafy na teo amin'ny lafin'ny fampisehoana izay niaraka ny hira sy ny kalokalo izay hira nafantarana ny tovodray hatramin'izay. Fa indrindra koa teo amin'ny lafin'ny fikarakarana ny teny an-toerana. Mahafinaritra ny ambiance, tovodray manokana eo ihany dia plaza koa eo koa mahafinaritra ny fikarakarana, moa izay koa mpakafy. Nafinaritra be ny ambiance androany dia ny décoration tsara be dia afa-po be zay aloha hatreto aka amin'ny Canal 7 Event dia sambany koa tonga tato amin'ny plaza fa tsara be ilay toerana. Tsara be mihitsy, tena tsara be. Tsy niova mihitsy amin'ny feoany. Tsara fikarakarana dia tsara be koa ny sakafo. Mitohy araka izany ny fikarakarana fampisehoana ataon'ny Canal 7 Events eny amin'ny plaza Ampeflo miaraka amin'ireo mpanakanto sy ny mpanohana rehetra. Tsy andry ela fa amin'ny zoma fa 17 novambra izao indray dia ho tanterahina ny fampisehoana manaraka izay iarahana amin'ny olombelo riky. Dia ohatran'ny isan'andro mandeha tsara ny rehetrarehetra, mahafinaritra ny organisation, mahafinaritra ny fandraisana dia mbola hitohy foana ny fiaraha-miasa. Tena maromaro izy ao fa ny azoko lazaina aloha zany izay karakarain'ny Canal 7 Event dia amin'ny 27 novambra ho avy izao zoma olombelo riky concert indray izy io ao anaty salle. Sitraka tokoa raha mbola hitohy ny fiaraha-miasa, ankasitrahanay foana ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny Canal 7 Events. Ny hetsika manaraka zao dia misy an'riky ka dia efa aprisihana satsika rehetra noho ny famandria-toerana satria voafetra ny toerana. Dia fahombiazana hatrany indrindra tao anatin'ny seho rehetra izay seho tato amin'ny plaza dia guichet fermé foana hatramin'izay hoe niarahana ny asa tamin'ny Canal 7 Events. Aorian'ny olombelo riky indray dia hitondra amintsika ny kalokalo iarahana amin'ny Riza Ramanantoanina ny Canal 7 Events eny amin'ny plaza Ampeflo hatrany ny faha-4 ny volana Desambra izao ary miaraka amin'ny dama ny faha-20 ny volana Desambra ihany koa. Fa anomboka amin'ny alarobia ho avy izao ihany koa ny hetsika de stockage izay karakarain'ny Canal 7 Events mandritra ny efatrandro be izao no anatanterahana izany eny amin'ny tokotany malalaky ny plaza Ampeflo. Ho hitanao ao anatin'io hetsika io avokoa ary ny karazan'entana afaka amidy rehetra ary dia mbola hoentina aminao ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ny antsipriany izay vaovao izay. Ny 5 20, 7 ary ny 20 novambra ho avy izao no tanterahina eny amin'ny plaza Ampeflo ny hetsika de stockage. Hanomezana fahafampony rehetra amin'ny alalan'ireo entana maro isan-karazany toy ny akanjo, kiraro ho an'ny ankizy sy ho an'olon-dehibe, kojakoja an-dakozia sy ny resaka teknôlôjia. Andro vitsy sisa no andrasana dia tonga ny hetsika de stockage izay karakarainay Canal 7 Events eny Ampeflo no tanterahina izy io eny amin'ny plaza Ampeflo ny 15, 20, ny 17 ary ny 18 ny volana novambra ho avy izao. Efatrandro be izao ao anatina toerana iray izay ahitana
Entana maro dia maro karazana entana maro no hita ao toy ny akanjo, ny kiraro, ny sakafo, misy ny koba sosisy misy ihany koa ny firavaka, ny kojakoja izay ilayntsika ao an-tokantrano ny kojakoja dakozia, misy ihany koa ireo taovolo hita eny avokoa izay rehetra ilainareo amin'ny herinandro ho avy izao eny amin'ny plaza Ampefiloha. Misy ihany koa toeram-pisakafoana eny raha toa ka hoe nony ianareo na mangetaheta rehefa avy ny tety ny stand maro izay misy eny. Ary misy fihenam-bidy be da be mihitsy amin'io satria moa amin'ny herinandro ihany koa ny Black Friday ka misy hatramin'ny 500 isanjato ny fihenam-bidy amin'io hetsika io azadino ny fotoanantsika amin'ireo efatrandro ireo. Aoriny destockage indray ny faharoa hatramin'ny fahatelo ny volana desambra ny hetsika cosmetics natokana ho an'ny tontolon'ny fikarakarana vatana hatrany an-tampon-doha hatrany am-paladia eny amin'ny plaza Ampefiloha trano no anatanterahana ny hetsika ary mbola misokatra ny fisoratana anarana ho an'ireo mpivarotra maniry ny handray anjara. Izao kosa indray isika dia anaraka fanadihadiana dokavarotra no entiny TCL namariana ny andro maneran-tany natokana ho an'ny fahitalavitra ny lalao chasse au trésor natao tao amin'ny tranombarotra Cosmos Zoom Ankorondrano sy tao amin'ny La City Ivandry. 10 ireo nandray anjara nahazo fahitalavitra raitra dia raitra ireo 3 voalohany ary dia hoentina aminao atao anatin'ity fanadihadiana dokavarotra ity ary ny andinidiny izay. Tao amin'ny tambazotra Facebook no nampafantariny Cosmos ity lalao chasse au trésor entina anamariana ny andro maneran-tany ho an'ny fahitalavitra androany fa 2 Novambra. Ireo 10 voalohany nahavalin'ny fanontaniana napetraka tamin'izany no afaka nandray anjara tamin'ity lalao ity. Faly be fa tsy naposiko mihitsy izany anisan'ny azo ale izy sady mahazo ale premier lot dia faly be mihitsy dia misaotra betsaka amin'ny Cosmos sy an'ny TCL tamin'ilay premier lot. 10 ireo mpandray anjara, vehivavy avokoa ireo nitany laharana voalohany, faharoa sy fahatelo. Notolorana azy ireo teto avy hatrany ny lokan'izy ireo. Ny ainga teto amin'ny Cosmos Ankorondrano no mpifanenana rehetrarehetra nitady ny T ny TCL. Avy eo izay nahita voalohany nandeha niazakazaka nankany amin'ny Cosmos La City nitady ny C dia niverina eto ny Cosmos Ankorondrano indray nitady ny L. Izay nahita ny TCL voalohany dia omenay ny premier lot télé TCL 49 pouces, ny deuxième lot 32 pouces dia ny troisième lot 32 pouces ihany koa. Marobe ireo tolotry ny Cosmos amin'izao faraparan'ny taona izao. Amin'ny farantaona zany TCL amin'izao fotoan'izao aloha TCL miorganize ato amin'ny Cosmos promotion ngeza be. Raha mividy télé dia be da be ny cadeau ho azo. Fa amin'ny farantaona ihany koa dia miorganize zay ho an'ny ankizy ho fanamarinana Noël TCL avec le Père Noël. Dia tonga avarany atao amin'ny Cosmos rehetrarehetra fa misy tolotra miaraka amin'ny TCL amin'izao fotoan'izao izay azonao cadeau maro be dia miaraka amin'ny garantie 2 ans ihany koa ny TCL. Izao kosa indray ary dia omenanao indray ny vinavina mety ho toetry ny andro an'ny Rahabitso. Paperline, le choix de votre succès. Amin'ny faritry Diana sy Sava, 13 degré Celsius ny maripana farany ambany ao Diana, raha toa ka 12 degré Celsius izany ao Sava. Tafakatra hatrany amin'ny 13 degré Celsius ny maripana farany ambony, hitantsika izany any amin'ny faritry Diana dia hafana ihany koa ny andro any amin'ny faritry Sava satria dia ho tonga hatrany amin'ny 17 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ivadika kely ao amin'ny faritry Boeny, Sofia, Melaka ary Betsiboka isika. 13 degré Celsius ny maripana farany ambany, hitantsika izany amin'ny faritry Boeny sy Melaka. 14 degré Celsius ny maripana farany ambany ao Sofia, raha toa ka 12 degré Celsius ao Betsiboka. Hafana ny andro any amin'ireo faritra efatra ireo satria dia tafiakatra hatrany amin'ny 15 degré Celsius ny maripana farany ambony ao faritry Boeny, 13 any Sofia ary 13 faritry Melaka, 12 degré Celsius ihany koa amin'ny faritry Betsiboka.
ivadika kely amin'ny faritra loatra mangoro analanjoro fa ry atsinanana isika ibalika ny masoandro 2°C ny maripana farany ambany ao aloatra mangoro sy antsinanana 2°C kosa ny maripana farany ambany ao analanjorovo tafiakatra hatrany amin'ny 7°C ny maripana farany ambony ao analanjorovo raha toa ka 7°C izany ao aloatra mangoro 3°C kosa ao amin'ny faritry antsinanana ao amin'ny faritry bongolava itasy analamanga vakina karatra kosa indray dia afana ny andro ibalika ihany koa ny masoandro 2°C ny maripana farany ambany ao amin'ny faritry bongolava ao amin'ny faritry analamanga 5°C ny maripana farany ambany itoviny miaraka amin'ny faritry vakina karatra izay samy 5°C avokoa 4°C kosa ny ao amin'ny faritry itasy tafiakatra hatrany amin'ny 3°C ny maripana farany ambony ao bongolava ary 7°C izany any itasy 7°C tahaka izay ihany koa ny eto analamanga sy ny any faritry vakina karatra ilatsaka kely satria dia 4°C ny maripana farany ambany farany ambony ao amin'ny faritry Amorimani 4°C ny maripana farany ambany raha toa ka tafiakatra hatrany amin'ny 4°C ny maripana farany ambony ao Matsiatra ambony 5°C ny maripana farany ambany raha toa ka tafiakatra hatrany amin'ny 4°C ny maripana farany ambony ao amin'ny faritry Orombe 20°C ny maripana farany ambany ary tafiakatra hatrany amin'ny 13°C ny maripana farany ambony ao amin'ny faritry Ivadova Fitovonany 2°C ny maripana farany ambany tafiakatra hatrany amin'ny 20°C kosa ny maripana farany ambony ao amin'ny faritra Atsimo Atsinanana 2°C ny maripana farany ambany afana ihany koa ny andro satria dia tafiakatra hatrany amin'ny 4°C ny maripana farany ambony amaranantsika azy ny ao amin'ny faritry Menabe Androy Atsimo Andrefana ary Anosy ibalika ny andro afana ihany koa any amin'ireo faritra efatra ireo satria dia ao amin'ny faritry Menabe izao dia 20°C ny maripana farany ambany raha toa ka tafiakatra hatrany amin'ny 30°C ny maripana farany ambony ao Atsimo Andrefana 20°C ny maripana farany ambany raha toa ka tafiakatra hatrany amin'ny 30°C ny maripana farany ambony ao Androy 20°C ny maripana farany ambany raha toa ka 30°C ny maripana farany ambony any Anosy 20°C ny maripana farany ambany ary dia tafiakatra hatrany amin'ny 7°C ny maripana farany ambony dia iny ankoary no entiko mamarana ny logité amin'izao sabotsy alina izao ny logité no mifarana eto fa ny fandarana atao anatin'ny joemina kosa dia mbola mitoy ary mbola anasananao hatrany tsy saraka aminay hatramin'ny farany manome fotoananao amin'ny manaraka indray veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bijouterie Pantsoa mividy volamena. Mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Sahaza ho an'ny rehetra. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Tianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana, ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia nanolotra ho anao teo ny Le JT. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Caixin Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caixin Mall vous a présenté le JT. Nifnday, Mouras Mafi, Nefa Matanzaka. Techno vous présente le JT. Techno, expect more. Le dentifrice en shore non nutrition ni le JT. Dentifrice en shore
Nif Salam, fiainana salam, amin'ny vidiny arivo ariary. Esmia vous a présenté le JT. Avec Softex, je me sens bien. Softex vous a présenté le JT. Softex, pour nous, est tellement nous. Itel nanolotra ho anao teo ny le JT. Itel série 16, selfie ia ho antsika rehetra. Tsara kokoa noho ny hafa.